Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma Nirina. No hanome aina ny tantara. Nandre feo sy nanatontosa miharo fy. Andro voalohany. Allô? Ah, saika hanontany an'lah fotsiny aho hoe nanaona ny livraison omaly? Dia ahoana hono ny paiement? Tsy niantso ahy zany lery ka! Ka rehefa ohatr'izany dia miantso ahy eo imasony aloha lahy. Besany le te ohatran'ny vao androany ny asa le. Aa, aleo fa za niantso azy e! Ah, Rado a! Mba afaka miresaka ve? Inona koa ny an'lah e? Za aza adalaina mihitsy aloha fa ny afera ary ty mandreraka ahy. Allô? Eh, ty tapaka koa ty. Eo moa letsy e! Iray minitra fotsiny ange. Fa inona ny an'lah e? Lazao izay tian'lah lazaina fa maika aho. Manadalatsy. Ah, zao Razoky a. Ny inona? Ny tiako lazaina dia hoe maninona moa raha ajanona any amin'izay io asa ratsy io e? Maninona? Sao dia efa hitapy? Hatrizay hatrizay lah nigalabona sy niliba tamin'ny vola azo tamiko izao vao hoe asa ratsy asa ratsy. Sao lah mihevitra fa tongatonga ho azy teo amin'io toerana misy an'lah io raha tsy nisy ny asa ratsy a? Mba vepero kely ity vava fa tsy vao inspecteur kely io lah dia zany no anaovana morale lah. Ka tsy hoe izany loatra anie letsy fa tsy te hamoy an'lah koa. Jereo anie ireny efa nahazo an'i dada ireny e. Sao mba fotoana letsy izao handinihana. Fa za lty tsy dada a! Zao no lazaiko amin'lah a! Raha ny nahafatesan'i dada dia tsy natao hampiala amin'ny asa fa vao maika aza letsy maharomotra ahy! Mila tohizako izay efa natombony. Fa zao, na elah manampy ahy na lah mijoro ho fahavaloko. Fa tadidio nefa fa tsy nisy fahavaloko afa-maina teo an-tanako a! Mazava? Salama chef. Manao ahoana? Ah, efa voarainao ve ny tatitra ny commande tamin'ny faran'ny herinandro? Efa voaraiko ka. Ee, fa efa nanafatra tamin-dry zalahy fakana entana ve lisany? Ein, efa ka. Fa mbola tsy nanao commande aloha fa niakatra hono ny prix an'ilay entana dia izay no saika irako aminao. Niakatra? Hum, tadiavo fakana hafa fa angaha ry lery mibanty mitady client amin'izao e? Tonga dia adaboy aminy ny contrat miaraka aminy dia alaivo ny ankizin'ilay mpiseho azo hosifina iny. Ary avy dia ajedao mba ho fanakombonana ny vavany. Raha mitady ho be saina dia ampahafantaro azy koa hoe kobon'ny lisany ny misy ny anabaviny sy ny reniny. Voaray sefo. Ary ahoana ihany momba an'ilay rahalahinao? Ahoana ahoana fa tsy azoko. Ny tiako hanontaniana hoe mbola miara-miasa amintsika ohatran'ny tamin'ny andron'i Monsieur Robert rainao ve sa hoe efa nisy zavatra niova? Tsy izany mantsy fa nanomboka ohatran'ny sakasakana amin'ny polisy ny fiaraha-anaovantsika livraison a! Eny e, fa hatreto aloha mbola tsy nahitana olana goavana loatra ka. Izao a! Hum? Aleo aloha tsika tsy dia metehitra be amin'ny adala intsony fa aleo mitady fika hafa. Fika hafa ohatran'ny hoe inona izany sefo? Mandefasa bandy sava lalana mialoha ny livraison dia any amin'izay tsy misy mpirano aleha. Na ihany koa atao amin'ny alina ny livraison raha tena tsy misy hirika. Hay. Zay fa mahazo mandeha amin'izay lahy. Na, ah, ah, Erika. Hmm? Miverena kely aloha lahy azafady. Ah, ahoana izay sefo? Tadiava fiara hafa mihitsy aloha anaovana livraison fa ohatran'ny tsy dia azoko antoka ilay fiara mahazatra io a. Dia mijere bandy hafa hanao livraison fa mitady hivadika amintsika io live io. Fa inona no mahatonga anao miteny an'izany e? Ny fahitako azy anefa mba bandy milamina ihany a. Tonga ara-dalàna sy ara-potoana daholo ny livraison. Sady ampy ny entana sy ny vola. Fa nga tsy hitan'lah ireny client be dia be mamotsitra ireny ka? Mamotsitra ahoana e? Milaza fa efa nahita mpamatsy tsara kokoa. Aiza no ahalalako raha lery ihany no mangalatra ny client-ntsika? Zay e! Mahazo mandeha elah! Eny ary e! Mazotoa ianao chef be a! Atra e! Fa mbola tsy nifoha ihany koa ve ry Mialy a? An? Inona koa ary ity kamo vavy be ity e? Ao mifohaza ndry teo haingana dia ity ny sakafon-dry ka. Malaky. Aleo aloha avy eo ka. Ary vao firy koa ve izao ty? Andry, kiako anao. Dia vao mainka koa ve dia mbola hibonoka bodofotsy ihany koa ty ndry ty e? Aa, tena miarena haingana ndry tao ka. Mety aty ty lambo ty. Haingana! Miarina haingana. Aa, ao ary ary ka. Aleo avy eo moa e. Odry, fa atao mitomany? Fohazina maraina koa ve ry Mialy dia hampitomany a? An? Ka ndry efa tenenina hoe aleo mba avy eo. Za anie tsy zatra an'izao e. Miari-tory foana amin'ny alina mianatra dia mba matory maraina kely. Fantatro ange izany e. Fa tsy izany mihitsy no mampitomany an-dry io. Any e. Avia hery aloha aty amin'ny zoky e. Avia dia tantarao haingana. Malahelo ny sipa kely ndry any amin'ny ville? Hum. Malahelo an'i Dada sy Neny ary ary aho. 7 taona omaly nahafatesan'ny zareo. Maty nefa tsy mba afaka nandevina sy nijery azy farany akory tsika roa fa nitsoaka sao misy mamono eo koa. Eh, mangina akia ry Mialy a. Tsapako tsara mihitsy izany mahazo an-dry izany. Na za koa aza anie mba malahelo e. Saingy tsy maintsy mijoro tsika izao mba ho reharehan'ny zareo. Ka ny tena mampalahelo anie ry Ary a! Le tsika victime indray miafina sy mitsoaka e! Ohatry ny hoe tsika indray nanao ratsy nefa ny dada sy ny nenintsika novonoina tamin'ny fomba feno habibiana. Amin'izay tena hoe teo ambany masontsika nefa dia tsy afaka nanao n'inon'inona akory tsika. Mialy a! Raha ohatra ka tsy niafina ohatran'ireny ange tsika dia tena tsy maintsy matin'ireny jiolahy ireny teo koa e! Raha ny hoe tsika miafina sy mitsoaka indray dia tena diso be izany. Tena diso izany satria izaho ary ity izaho miasa tsara dia ndry koa mianatra tsara koa. Humm. Tsy miafina ve tsika dia inona ny ataon-dry aty ambanivohitra be aty? Dia za nafindra fianarana. Maninona nefa akia raha mitory tsika? Sady tsika koa anie manana porofo e! Le vidéo tamin'ny caméra de surveillance iny. Aa, zao no izy ry Mialy a! Matoa zao ny fanapahan-kevitra noraisiko an, dia zao izany no mety aloha. Azon-dry izany? Sady raha hoe hitory izany indray, humm, olona tsy voatanan'ny lalàna ireny olon-dratsy ireny. Sady raha misy koa izany dia tsy maintsy ho fantany ny fisiantsika dia ho raisim-potsiny eto indray. Fa manome toky an-dry kosa anefa an! Fa tsy maintsy ho valiako ireny nahazo an'i Dada sy Neny ireny. Humm. Tsy hody irery any Antananarivo any intsony aho raha tsy miara-mody amiko koa ndry. Maninona anefa raha any no mitady asa e? Dia mba miara-mipetraka tsika roa. Humm. Eny ary e. Aleo fa hodinihako ny amin'izay. Any an. Dia mifohaza amin'izay teo aloha dia miomàna fa entiko mijerijery tanàna ndry e. Ary haingana dia amboary ity volo ity fa tsy. Jereo ange ity izy e! Hum! Ratsy izany ra sipa kely a! Eric a! Ahoana Sefa? Misy camion ho avy eo rehefa avy eo dia mba ampiomano ry zalahy hanao déchargement a! Rouleau an'le lamba be ireny no avy eo. Rouleau? Hum. Fa ataontsika inona rouleau Sefa? Sa entana vaovao indray izany? Hay mbola tsy nilazako ialahy tokoa. Ah, zao letsy a. Hum. Misy hazo sarobidy avy any amin'ny faritra iray camion ho avy eo amin'ny 10 alina. Hum. Dia atambatra miaraka amin'ireny rouleau lava be ireny ny hanaovana livraison azy. Izany hoe aondrana amin'ny conteneur. Hay ve! Tena mandeha tsara kosa aloha ny orinasa hatramin'izay nitantananao azy izay e. Hita be mihitsy ny fandrosoantsika. Ka zay nge ity natao aty e. Mbola betsaka aza ny sira miainga any fa izany hoe aleo alefa tsikelikely. Dia izao an, ataovy vitako hoe tena miasa tsara ialahy ary mendrika ny hametrahako ny fitokisako satria hiditra amin'ny lalindalina kokoa tsika izao. Tsy azoko. Izao lty a, fantatr'ialahy tsara fa za no tompon'ny action betsaka indrindra ato am-piasana ary ny 30% izay mbola tsy eo am-pelatanako dia tsy maintsy ho azoko nefa tsy tiako hoe za rery no hitan'ny olona hoe tompony vao omeko an'lah ny 50%. Dia isika roalahy mitantana ny orinasa. Zany ve sefo? Ee, zany no izy. Tena mety amiko tsara mihitsy izany ka. Aza manahy ianao fa tsy handiso fanantenana anao izany aho sefo a. Fa hono hoa. Ah, mahazo miditra ve? Fa tsy efa miditra angaha moa ialahy io izao ka? Hein? Inona no ataon'ilahy aty am-piasanako aty? Derika, afaka mba avelanao hiresaka mitokana ve izay azafady? Ah, eny ramose a. Mazotoa aminareo aloha e. Ah, dia alamino ilay asa napetrako tamin'lah teo a. Mety afaka 15 minitra eo no tonga camion dia eny amin'ny parking ivelan'ny vavahady no asaivo ajanon-drahalahy ny camion. Ah, inona ny resaka elah aloha fa maika? Tsy izany letsy fa saika hifona amin'lah. Hmm? Elako tsiny ireny resaka rehetrarehetra nataoko tamin'lah ireny. Tsy izany fa... Ah, ok izay e. Fa zao, Hmm? omeo antony iray aho hahalalako fa tena mifona marina lah. Mba reseo lahatra kely aho e. Hitan'lah? Hmm. Tena hitako be hoe nandroso ny orinasa nanomboka teo amin'ny nisoloan'lah ny toeran'i Dada. Fa za mahita hoe handroso kokoa raha miara-miasa isika. Hmm. Sady hitako hoe betsaka ny livraison annulée satria feno mpiraha efa manara-maso an'lisany. Sady mino aho fa hahafaly an'i Dada ny fiarahantsika miara-miasa. Eny ary e. Omeko deuxième chance elah. Ataovy tsapako fa manan-danja amin'lah noho ny zavatra rehetra ity orinasa ity. Tena misaotra lesy Rado a. Hanao an'izay vitako aho sady hanonitra ny hadisoako teo aloha. Dia aleo ary aloha handeha. Aleo handeha hiverina hiasa amin'izay. Rahariva mihaona. Ah, andraso aloha. Hmm? Raha tena te hanaporofo amiko ny faneken'lah elah an, dia izao ihany dia omeko chance anao an'izany. Tsy azoko. Izao elah dia miainga fa misy entana mila tsenaina any amin'ny dezaka be any. Hazo sarobidy ilay izy. Ataovy izay raha te hanaporofo amiko ialahy fa manan-danja amin'lah marina ity orinasa ity. Record FM nanolotra anao teo. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'ny Rina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.